fampiofana mikasika ny fatana mitsitsy dia maneho ireo fotokevitra manaraka ireo. Manampy amin'ny fitsinjovana ny tontolo iainana na ny ala amin'ny alalan'ny fampianana ny fandaniana azo ho kitay, nefa natao koa izany mba haharitra ela satria akora voafantana tsara avokoa no ilaina ary ampiasaina amin'izany. Ireto avy ary ny akora ilaina mba hanamboarana fatana mitsitsy: tany mena madity, tainombolena, fasika ary bozaka kelikely. Ny tany mena dia entina anorenana ny fatana ho vatany. Ny tainombolena dia apetapetaka ny tany mena toy ny lakôly. Ny fasika kosa dia afangaro amin'ny tany mena sy ny tainomby mba hitana ny hafanan'ny fatana. Ny bozaka maina kosa dia entina ampifandray ny fasika, ny tainombolena ary ny tany mena. Afangaro tsara ireo akora efatra ireo ka ampiana rano tsikelikely raha ilaina izany mba azahoana fangaro madididy. Rehefa hanamboatra ny fatana isika dia asiana fasika manify ny tany izay hanamboarana azy ary hanamainana ny fatana. Alaina ny vatana akondro anankiroa izay mitovy habe amin'ny vilany tiantsika ho ampiasaina ka alahatra toy ny manaraka izao. Ny vatana akondro voalohany dia ajoro eo ampovoan'ny fasika ary ny vatana akondro faharoa kosa dia atsovalana mifandona amin'ny vatana akondro voalohany. Anomboka andrafitra ny fatana isika izao ka ery amin'ny fototry ny fatana no anomboana izany. Arafitra tsikelikely amin'ny tanana ny tany efa mifangaro sy madity mba hifatratra tsara dia ampiakarina tsy moramora. Rehefa mafy orina tsara ny fatana dia azo esorina moramora ny vatana akondro anankiroa ka ny lavaka voalohany hita avy eo ambony dia ny lavaka ivoahan'ny lehilahy hafa. Ny faharoa izay mitsovalana kosa no lavaka idiran'ny kitay. Raha ohatra ka fatana kitay no tiantsika ho azo dia loarana kely ny vavan'ny lavaka eo ambony mba azahoana lalana ivoahan'ny setroka. Raha fatana amin'ny saribao kosa dia loarina toy izay ihany ny lavaka eo ambony mba azahoana toerana ametrahana ny saribao ambanin'ny vilany ka maka vy fotsy isika mba atao larona. Aza diany koa ny manao lavaka kely atao ivoahan'ny setroka avy ao aoriana. Azo asaraina koa ny vatany fatana amin'ny alalan'ny rano kely sy ny tanana ka safosafoana moramora izany. Amainina ray volana eo amin'ny masoandro ny fatana ka saromana amin'ny labasy na ravin'akondro raha toa ka mieraka ny andro. Vita ary izao ny fatana mitsitsy. Sady mitsitsy kitay izy io no mitahiry tsara ny hafanana noho ny fasika mifangaro tsara amin'ny tany mena. Ny fomba fanamboarana saribao ekolozika. Mila isika apombo, saribao voatoto, tainombolena, tany mainty, mitovy fatra. Afangaro ny akora efatra mba ho azahoana saribao. Ny akora telo voalohany dia mora mirehitra ary mora mandray afo. Ny tany mainty kosa no mampiadam-pirehitra ny saribao ary izany no mampitsitsy azy. Efa mifangaro tsara izany dia volavolaina ho boribory na izay tiana ka amainina mandritra ny 2 folo andro. Indrokely, mialohan'ny fahavaratra dia afaka manomana saribao maromaro ianao, azo tehirizina tsara ary azo tsika ampiasaina amin'ny fatana mitsitsy ihany koa.